Fahaverezana zaza eto Madagasikara. Somary koragna zavatra lavalava za amin'ity vidéoko ty, manoloagna ty fahaverezana zaza ty. Araho jusqu'à ny farany vidéo fa ilaigna be ty resaka ataoko androany ty. Zany hoe very zaza eto, zaza maromaro, iarahantsika malala zay zavatra zay. Tsisy zavatra miafina amintsika zay fa efa hita miharihary fa mafy ny zavatra iainana eto Madagasikara mandrandrirana antsy. Maro be zany zavatra hentsika eny amin'ny fiarahamonina na tamin'ny aina aman-jery, ny raha malala mahakasika an'ity zaza very ty. Sasany manome tsiny mpitondra fanjakana, sasany manome tsiny an'le mpitondra fanjakana fa niala zay nesorina teo, lasa mifanendrikendrika. Sasany kosa de magnenjika zay olona hitahitany amin'ny lalana iny vao tsy mazavazava aminazy de magnenjika de tonga de mandeha le fitsaram-bahoaka mampalahelo zay. Lasa hoe atsika samy atsika mifamono, nefa le zavatra tsy tokony hifanenjika atsika satria ny marina zany tokony hitadiavina fa tsy regny zavatra rehetrarehetra ho ataotsika regny no solution amin'ity zavatra ty. Tiako tenenina, ino moa mahatonga an'iregny alajaza regny? Zay zegny aloha fagnontaniana mipetraka satria izy regny de misy avy amintsika vahoaka. Satria mahatonga za magnontany an'izay, misy ny henoko miresaka akagny hoe io moa ka politika. Io zany ny fanavaozana fa mahatonga an'ity resaka halajaza ity. Ino idirantsika voalohany? Ny sasany de miteny hoe vao zao vao nisy an'io zavatra io. Zay zegny de tonga de lainga, tsy vao zao nisy an'io. Fa ny antony de tsotra, ny tsy fahaizantsika malagasy ny atao hoe politika no tegna antony maventy mahatonga an'ity resaka alajaza, fidinapinina, halatra taova, halatra renin-kibon'ny tany zay eto amin'ny firenenantsika. Ny tsy fahaizantsika malagasy, tsy ny mpitondra fanjakana, tsy ny mpanao politika fa antsika vahoaka mihitsy no mila mahay politika. Satria hitan'ireo mpanao politika reo ny faiblesse-tsika de avy amin'ireo no mahatonga zavatra rehetrarehetra. Hazavaiko le izy amin'ity fanaovana bilan na révision de vie. Rehefa misy zavatra ohatran'io zany tsika tsy mila mijery aloha fotsiny, tsy azo adio ny lasa fa tsy maintsy mijery ny lasa tsika zay afaka mahita ny tegna marina amin'ny zavatra anankiray zany tsika. Anao jery todika kely tsika tamin'ny taona 1997 na 1999 nisy valanaretina teto Madagasikara antsoina hoe choléra. Tamin'io fotoana io marobe ny olona taviditra hopitaly maty de efa nisy ambadika zay zavatra zay. Nisy le aretina choléra fa nisy ihany koa ny ambadika zay misy tsy tratrina choléra fa natao matina choléra satria nalaigna ny taova tagnatin'ilay olobe. Maro olona nanaovana fanadihadiana nanaporofa an'izay zavatra zay, zay niaigna tamin'ny fotoana ny andro zay nisy choléra io. Mandeha ny fotoana, tamin'izay fotoana zay haintsika le président nitondra, tsy Mikael mihitsy ary tsy Andry Rajoelina, tsy Hery Rajaonarimampianina. Tonga 2007, inona ny zavatra nitranga? Efa nisy alajaza tamin'ny 2007, nalaza be ary tegna navaivay. Vanim-potoana ririnina ohatran'izao koa izy tamin'ny fotoana zay ary zay reto de efa anisan'ny victime tamin'ny resaka alajaza zay. 2007 tamin'ny 7 sy 2000. Haintsika président tamin'ny fotoana izay. Za eto tsy miteny le hoe président nitondra tamin'izay no ambadika ny zavatra, tsy miteny an'izany za, tsy manomana agnarano fa manao bilan fotsiny za amin'ny farany zany no magnatoro hoe zao ny tegna izy. Nandeha ny vanim-potoana nilamindamina kely, nisy ny grève 2009, tonga 2016 nisy teto ny peste ta Madagasikara. Nisy ambadika koa regny zavatra regny, zany hoe nisy peste, nisy kidnapping. Nisy koa ny olona tsy tratrana peste fa natao test de natao tratrana peste de alefa amin'ny hopitaly de tsy azo jerena havana. Tamin'ny choléra zay alefa amin'ny hopitaly de tsy azo jerena fianakaviana satria misy ambadika misy taova zany alaigna amin'ireny olona regny. Zavatra nisy haintsika président ary nisy kidnapping tamin'izay. Hery Rajaonarimampianina président tamin'ny fotoanany zany teneniko zany. Halatra bois de rose nandeha daholo. Za tsy miteny hoe Hery Rajaonarimampianina no nagnondana na hoe nambadika regny zavatra, mbola tsy miteny an'izany za fa mbola mitanisa fotsiny. Tonga tamin'ny 20 sy 2020 na 2020 de hita niarahantsika nalala ny coronavirus zay nisy teto Madagasikara. Nisy ihany koa ny ambadika
tamin'ireny nisy tegna maty ny coronavirus fa nisy kosa nangalana taova izay nasitrika tsy tratran'ny corona fa natao tratran'ny corona nasitrika natao mise en quarantaine maty dia tsy taniavany zavatra nisy izay etsika président tamin'izay Andrinirina Rajoelina tonga dia fitondran'ny colonel vao miditra izy io dia misy an'izay fangalaran-jaza iny daholo moa mahatonga ny zavatra rehetrarehetra izany dia io ilay niteneniko teo aloha hoe ny tsy fahaizantsika ny atao hoe politika izany hoe hain'ireo mpanao politika maro ny faiblesse ananantsika vahoaka ny faiblesse ananantsika vahoaka dia ity atsika tia vao dia amplisina antsika rehefa misy zavatra mandonga antsika amin'ilay olona na hoe mandratra antsika amin'ilay olona anankiray izay itiavintsika io tonga dia efa agnadinosantsika ilay zavatra tsara rehetrarehetra vitany izany hoe atsika zany olona faran'izay mora korontagnana an-tsaina mora korontagnana zany ny sainantsika eto Madagasikara vahoaka iray manontolo dia izay no mahatonga ny zavatra jiaby ka raha vao misy zany ny olo te handeha plasin'ilay mahazo plasy eo dia mitady fika izy anakorontagnana sainantsika izay zany aloha ny système ny mpanao politika satria fanaovana politika eto Madagasikara lasa système de businessman izay olo te hitrandraka business te hanankarena malaky dia miady plasy ao amin'ny présidentiel satria ao ny mampanjary malaky dia maro be zany mpanao politika miady an'io plasy anankiray io dia izany mahatonga an'io zavatra rehetrarehetra ka raha ohatra ka misy mpanao politika raika zany nahazo plasy dia ilay tsy mahazo plasy mitady fika anakorontagnana ny sainantsika mba ankalatsika izay amin'ny plasy dia ilay olona manakorontana izay eto tsy fantatra mihitsy satria fa misy any manonona anaran'ny colonel io misy miteny hoe Ian Rajoelina io fa eto zany antsika tsy afaka miteny hoe colonel na Ian Rajoelina fa maro mpanao politika eto Madagasikara tegna maro ary misy ambadika ireo vahiny sinoa sy ny tariny mipetraka eto izay tsy fantatra tany fiaviana io ahitana vahiny sy miasa zany fa mipetraka anatina trano vato be tsy fantatranao hoe inona tegna ketrika anazy eto Madagasikara ahitana an'izany eto Madagasikara dia tsy maintsy misy ambadika i zavatra io tsy maintsy miara-miasa amin'ny gasy ary gasy miara-miasa amin'ny tsy maintsy olo mahafantatra zavatra eto Madagasikara io tsy azontsika teneny hoe Ian Rajoelina tsy azontsika teneny hoe colonel tsy azontsika teneny hoe Marc Ravalomanana fa izy fotsiny zany système ientina andotona an'izay amin'ny plasy io izay zany ny tegna fototra an'io nitanisako ny zavatra teo izay rehetrarehetra regny zany mba hahatonga sainantsika satria ohatran'izay daholo zany système efa nisy tamin'ny kolera zany lideratsirika nitondra teo efa kiakialy izy efa nisy fanakorontagnana teo ahafahana magnaratsy ny ratsiraka zany para-politika izay mitady konokonona zavatra hoe hiady plasy io ohatran'izay ihany koa tamin'ny 2007 efa misy mpanao politika maro te hiditra eo dia manao système terrorisme eto Madagasikara mba hiditsika satria tsika fantatra ireo mpanao politika ao averomberiko hoe fantatra ny mpanao politika tsika fa raha vao misy zavatra mikorontana eto Madagasikara tsisy olo haintsika koa tsy ilay mitondra zay fo dia hainjare zay faiblesse-tsika zay mahatonga ny zavatra rehetrarehetra mitranga io afatra anady tsotra ho antsika vahoaka mitandray maloha amin'ny resaka tondromolotra sao dia tratran'izay satria amin'izao na mitondra ranomagnitra mandeha efa ahitana problème magnontany lera amin'olona ahitana problème dia ho antsika zay olona ihany koa mbo mandeha mba adiadio ihany ilay olona takatra sao dia mbo tsy anatin'ilay olona tegna mangalatra fa lasa antsika samby antsika mifamono zay aloha afatra na mandeha amintsika rehetrarehetra faharoa antsika ray aman-dreny no tompony andraikitra voalohany amin'ny zanakatsika izany hoe anao aloha ny tompony andraikitra voalohany amin'ny zanakanao izaho ny tompony andraikitra voalohany amin'ny zanako satria nisy zavatra hitako tamin'ny fandehanan'ny colonel taty Tamatavy dia nisy nanao piba hoe colonel bien gardé miaramila maro miambina ananjy fa ny zanaka malagasy dia tsy voaharo izay ny publication nalefan'ilay olona dia tsotra ny teniko izay dia fa tsy fahaizantsika ny politika ary izay dia fandotona izy président eto moa tsy nanana garde d'accord donc izay tsary nisy fa misy garde d'accord daholo ary tsary nisy tamin'ny président eto Madagasikara koa ka avita mpiambina antsika tsiraikaraika hoe ametrahana miaramila tsiraikaraika mivavatrano-tsika hiambina zanakatsika izany hoe ny fiambenanao ny zanakanao dia anao ny tompony andraikitra voalohany amin'ny zanakanao aloka ny
miaramila sy polisy mandray ny andraikiny dia anao eky malony io voalohany miaro ny zanakanao. Za gagabe mandehandeha amin'igny ndraindraiky mandeha miasa regny mahita zanak'olo mbola mipetrapetraka amin'ny lalana, mbola midôlagna arabe, mbola saigna mandehandeha, gagabe za. Raha very amin'iregny ve ny zanakanao dia iza zegny omena tsiny? Dia tsika zegny fa omena tsiny ohatran'izany fô. Dia gagabe za amin'iregny mbola tsisy fandraisana andraikitra avy amin'ny ray aman-dreny dia manome tsiny fanjakana. Zegny tokony vitanao zegny. Misy raha zegny tokony vitanao ampiankinanao ny fanjakana, zavatra ohatran'izay. Afatra na mandeha amin'ny fanjakana. I raha teo Antananarivo tegna malaza fa mifatotra fa misy fa mbola vitsivitsy. Ino andrasana tsy hanaparitagna miaramila amin'ny fatotra dieny mbola mangatsiatsiaka ilay amin'ny fatotra. Sa fandraisana mamay ihany koa zegny ny amin'ny fatotra zay vao alefa ilay fanjakana hitseo daholo hatramin'ny polisy municipal. Atao ino daholo reo? Marobe intervention miasa eto Madagasikara. Polisy FIPA, URA, sakamento, hémorragie, gendarme miaramila atao ino daholo reo? Asaigna manakana tikitika, asaigna manakana moto amin'ny arabe reo fô hitseo reo mba andeha anao patrouille isan'andro mbo hiaro ny vahoaka. Zay efa andraikitra niraisinareo tsy hoe Antananarivo fa eran'ny faritra jiaby. Satria raha vao voadonanareo avy any Antananarivo ka tsy mahita hirika Antananarivo reo olona mpangatitra reo dia tsy maintsy vita aty amin'ny faritra. Voalohany, afatra faharoa fangatangany nahy ary ho an'ny vahoaka mihitsy dia solon-tegnan'ny vahoaka zany. Io zavatra io tsy maintsy misy ambadika, misy olo maventy ambadika an'izy io ka azan'ny petit poisson ihany no samborina amin'ity zavatra ty. Famboatra andraho le gros poisson ambadika an'ity zavatra ty zay tompony atodao mikotroka an'ity resaka alajaza ity. Dia zay vao ampahafantaran'ny vahoaka hoe ity le olo tegna tompony andraikitra amin'ity alajaza ity. Mba ho fantatranay, ampadio ny sainanay, ampitony anay hoe tegna tsy anareo marina ny ambadika an'ity resaka alajaza ity. Ampahafantaran'ny vahoaka. Na tsy omenareo an'ny vahoaka andeha ataon'ny fitsaram-bahoaka ilay tsy problème fa ampahafantaranay hoe ity le na iza izy ky, na mpanao politika, na vazaha, na iza ampahafantaranay. Zay ny fangatahanay, izay moa no anisany antony maventy. Mety misy antony hafa mahatonga an'ireto alajaza fa zay aloha no tegna antony maventy mampisy fiverimberenana zavatra ohatran'io hoe alajaza, kidnapping, aretigna ndraiky fanondramana renan-kibon'ny tany reo. Dia avy amin'izay tsy fahaizantsika politika zay antsika efa manana fahazaran-dratsy hoe vao misy korontana kely, vao misy tsy milamina kely dia efa mitorabatony zay mitondra eo. Zay ihany no mahatonga ny zavatra miverimberina dia efa hitan-jareo dia agnanaovan-jareo système mba hanakorontanana antsika, hientintsika hankalana zay au pouvoir. Zay zegny vidéo ty dia mba aparitao, suivrez ny page mbo ampio za hanaparitaka an'ity vidéo ty fa ilaigna ary zava-dehibe amintsika. Samy miraro soa, engany sabatain'Andriamanitra daholo fa mandry andriragnatsy antsika malagasy amin'izao fotoagna zao.